Luokin lova ud. Telo andro sisa no anana ny olom-pirenena isoratana anarana sy anamarinana ny mombamomba azy ao anatiny lesim-pividianana eny anivony fokontany. Mifandray amin'izay dia nampiantso ireo sefo fokontany rehetra teto andrenivohitra ny seny androany ho fanamafisana ny fanentanana ny olona ary ampahafantarana ihany koa ireo dingana rehetra rana mandra-pikato anatanteraka ny fanavaozana ny lisitra. Ny tongotra fanazavana momba ny asan'ny solombavam-bahoaka sy ny anjara andraikitra izany olom-boafidy izany ny firaisamonim-pirenena androany nanao fanamariana momba ny tokony ho afari-pahalalan'ny solombavam-bahoaka ihany koa. Nametra-pialana amin'ny maha-mpanolontsaina manokana ny filoham-pirenena Emmanuel Macron azy ny alatsinainy teo Ismaël Emilien. Azaka ny fantatra dia noho ny anarany ity farany izay voasaringitra ao anatin'ilay raharaha Alexandre Benalla ihany koa no antony izany. Miazava tompoko lafinaritra, tompoko vavy tonga soa indray ato anatin'izao fampiarahambavao eto amin'ny fetalavitry ny ABC izao azy manasanao hatrany hiaraka aminay hatramin'ny farany. Azaka ny efa natsitika taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao dia telo andro sisa no anana ny olom-pirenena isoratana anarana sy anamarinana ny mombamomba azy ao anaty lesim-pividianana eny anivon'ny fokontany. Mifandray amin'izay dia nampiantso ireo sefo fokontany rehetra teto andrenivohitra ny seny androany ho fanamafisana ny fanentanana ny olona ary ampahafantarana ihany koa ireo dingana rehetra raina mandra-pikatso anatanteraka ny fanavaozana ny lesim-pividianana izay mitatra ny andiny izay Clarisse Hazermana tenisany Andry Zazamanana. Amin'izao famaramparanana ny fotoana isoratan'ny olom-pirenena anarana ao anatin'ny lesim-pifidianana izao, manao fihetsiketsehana maro ny seny amin'ny fanentanana. Nisy ny fidinana ifotony nataon'izy ireo omaly nanentana nivantana ny olom-pirenena teto amin'ny faritra Analamanga. Ary androany nihoana tamin'ireo sefo fokontany teto andrenivohitra izy ireo. Raha nitaray marika vonjimaika navoaka ny seny tamin'ny herinandro dia ny tamin'ity taona ity no nahitana vokatra ratsy indrindra tamin'ny fanavaozana lesim-pifidianana hatramin'ny nijoroan'ny seny. Antony maromaro no mety mahatonga ny olom-pirenena ho malaina mandray anjara amin'izany araka ny fanazavan'ireo sefo fokontany tonga ny vory teny amin'ny seny alarobe. Tany akoronana zavamahery dia fahalaina na betabe le fahalainana zany satria betabe ny lesoka sefitaniny ambaratonga fanisana ambaratongavy teo aloha. Ohatra tamin'izany zao olona efa voasoratra ao anatin'ny liste électorale afidy hatramin'izay tsy tafafidy izy raha misy olona tokantrano valo de nefa hatramin'izay na telo nahazo karapidianana. Ao ihany koa reo olona voasoratra anarana de tsy voasoratra atao anaty lista tolo zany le olo de zay ny hitako lesoka be da be zany de mahalaina le olo. Tsy mazoto zany ngamba totika hoe tsy hoe tsy mazoto izy fa le fotoana mihitsy amin'le fitedavana sady ny olona anankiray koa zany le fanentanana tsy ampy tsy ampy ny fanentanana tena ny vaovokontany satria tsy nomena direkta amin'ny sefo-pokontany le fanentanana fa nisy olona avaty amin'ny senitana rehefa teny. Tsy ampy ny fanentanana hoy ireo avy amin'ny afokontany. Manoloana izany, ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena nametraka paikady manokana amin'ny fampandraisana anjara ny rehetra amin'ny fanentanana. Misy fitaovana maromaro ampiasaina zany mampiasa Facebook zay a intelvitra zao koa zany manentana zay a de ny fikambanana koa moa zany a fonapolisina zany de hoe fianakavitsika tsirairay avy namana sy ny olona manodidina zany izaho zany manentana ny tsirairay satria renorerezana sela miasa anatin'ny fokontany misy azy de ao zany izy no miezaka zany hoe mampozika ny namana sy ny olona fantatra koa zany hoe entany ny olo manodidina atsika. Amin'ny zoma 5 febroary izao no fotoana farany ahafahan'ny olom-pirenena misoratra anarana anaty lesim-pifidianana eny anivon'ny fokontany. Aoriany fanankatonana vonjimaika ny lesim-pifidianana amin'ny 28 febroary izao dia mbola averina eny anivon'ny fokontany indray izany. Ndika andreo hoe fararana vonjimaika amin'ny 28 febroary dia mbola afaka manao fitarainana ny olona raha ohatra ka misy diso ny anarany, raha ohatra ka tsy tafiditra izy, na raha ohatra koa ataontsika hoe mbola misy olona ao anatin'ilay lisitra ao a ka tsy tokony ho aotsony kanefa mbola ao. 20 andro no omen'ny lalàna anaovana an'izay fitarainana izay manomboka amin'ny
fa atongavany le lisitra eny amin'ny fokotany. Zany hoe tsy mitovy zany 20 andro manerana ny Madagasikara. Fa ny fanombohan'ilay 20 andro dia rehefa mametraka an'ilay fanambarana amin'ny alalan'ny peta-drindrina ny lehiben'ny fokotany fa tonga eto anivon'ilay fokotany ilay lisitra. Iny le ataontsika hoe avis de dépôt de la liste électorale. Tsy ivina fa ampiasaina amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 7 Mei sy ny fifidianana ben-tanàna atao amin'ity taona ity ny lisy fifidianana vaovao. Azo karaham-pifidianana vaovao ihany koa ireo vao nisoratra atao anatin'ny lisitra mpividy. Mikasika ny fividianana solombavam-bahoaka, mety hampandringa ny fanatanterahana ny fividianana ny fomba nanovana ny lalàna momba ny fanatanterahana izany ho ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena roy, ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena izay manamafy hatrany fa tsy nizotra araka ny tokony ho izy ny dingana narana tamin'izany. Etsy ankilan'izay, mikasika ny firotsahana COVID-19 kosa, nilaza ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena fa tokony hisy ny fahaiza-manao farafahakeliny jerena ho an'ireo izay ao a candidat Clarisse Hazerman sy Andre Rarimanana hatrany. Tsy mahafantatra ary tsy nampahafantarina izay fanovana natao atao anatin'ny lalàna fehizoro momba ny fifidianana solombavam-bahoaka ny fiarahamonim-pirenena hoy ny avy amin'ny hetsika roy. Ho azy ireo, mety hisy fiantraikany amin'ny fifidianana izay tanteraina ny fanapahan-kevitra andro sy ny fitondram-panjakana tsy naka ny hevitry ny ankolafikery samihafa tamin'ny fanovana natao. Raha mitokony izy ny lalàna hoentina mifantana amin'ny fifidianana anankiray sy hoentina hitondrana amin'ny fifidianana anankiray dia tokony isy fifampiresahana eo anivo ny mpiatsehatra tsirairay avy. Eny fa na dia tsy ho tafidy tsara ny sosokevitra andreo mpiatsehatra tsirairay avy dia manome any izay sehatra hiafanakilozakevitra izay. Ary izay ihany natsara ny tamin'ny heritaona na dia ataoko hoe lalàna anaty fandita ary ilay izy misy any ireo sehatra maro isan-karazany nahafahana ny ady hevitra sy nanome ny sosokevitra. Eo ankilan'izay, manomana ny sain'ny olom-pirenena amin'ny fifidianana ho solombavam-bahoaka ny fiarahamonim-pirenena. Misy ny masontsivana tokony ho jeren'ny mpifidy amin'ny fanehonany safidiny amin'izany na dia tsy voafatry ny lalàna aza. Izy io dia ataoko hoe fahaiza-manao ara-teknika aloha anankiray mba mahafantatra an'ilay mahasoan'ny olona ny fotony ary afaka mampita an'izay mahasoan'ny olona ny fotony izay eo amin'ny ady hevitra araka ny lalàna. Faharoa manarakaraka an'izay olona mamiotitra tsy amin'ilay hoe ara-tsosialy fotsiny fa mamiotitra amin'ilay fomba fiasa sy fomba fiantsehatra eny amin'ny fiarahamonina. Tokony tsy hisy izany ao anatin'ny solombavam-bahoaka hoe andeha toko hoe olona mpanao trafika dia satria amin'ny atsehatra lahy betaka izy any amin'ny ara-tsosialy dia olany solombavam-bahoaka. Raha tsy ivina, hisokatra amin'ny 26 febroary hatramin'ny 20 marsa izao ny fanaterana antoza taratasy firotsahana COVID-19 ho solombavam-bahoaka. Ny 7 Mei kosa no hiatrika ny latsabato hifidy solombavam-bahoaka ny vahoaka malagasy. Lafim-bavao hafa kosa indray, pitsopitso ny sisandrasana amin'ny firosoana amin'ny fanatanterahana ny vidin'ny filohan'ny repoblika dia ny IEM izany tsy hifampitadiavana lavitra intsony fa matsimbola entina miroso amin'izany. Efa naman'ny vonina fandresen-dahatra tsotsotra sisa dia tokony ho afaka manomboka ny IEM ny filoha Andry Rajoelina tsy ilana taona roa na telo tahaka ny taoriany tetezamita ny famerenana ny fampiasam-bola eto amintsika. Tsikaritra tany Addis Abeba, Etiopia, fa tatazan'ny IEM fotsiny famatsiam-bola efa azo ny vina fisandratana 30.8 izay efa natomboky ny filoha teo aloha Ery Razonarimampianina. Mandra-piandry ny fanombohan'ny IEM ihany koa ankilan'izay, maro ireo asa no avy hatrany dia anodoizana harantsika ny antsipirin'izay. Ao anatin'ny tsara ny fitohizan-draharaham-panjakana na ny continuité de l'état anarana fotsiny no miova mazava fa manohy ny vina fisandratana 30.8 ny fitondram-panjakana ankehitriny. Tsy afa-miala amin'ireo fifanarahana efa vita nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Ery Razonarimampianina ny filoha Andry Rajoelina raha iroso amin'ny fanatanterahana ny programma IEM. Efa hatramin'ny taona 1980 no niverina amin'ny laoniny avokoa ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-mombona antoka iraisam-pirenena samihafa ka isan'izany ny BAD na ny Banque Africaine de Développement.
ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana izay isan'ireo nanome vola be indrindra ny Madagasikara. Araka ny fampitam-baovao navoaka ny fiadinan'ny repoblika miresaka ny fionan'ny delegasiona malagasy sy ny solotenan'ny ity banky ity dia ny anafainganan'ny famoaham-bola sisa no tena eny adina hevitra ary ny fanazavana tamin'izy ireo ny endriky ny programma IEM izay ampiasaina izany hosolo ny vina fisandratana izay efa nankatoavin'ny bady tamin'ny taona 17 tany hoany. Isan'ny nanamarika ny dian'ny delegasiona malagasy tany Etiopia ny fionana samihafa tahaka izao. Miazakazaka mandresy lahatra ireo mpiara-miombonantoka mba hamatsy vola ny IEM ny fanjakana ary tsy maintsy ireo efa nampanantena fa anampy sy efa tena nanampy ny fitondrana rajoanarimampianina no resena lahatra voalohany amin'izany. Mandra-piandry an'izay aloha mitoy ny fitokanana sy ny fanolorana ireo fitaovana azo sy ireo fotodrafitrasa vita nandritra ny fitondrana rajoanarimampianina. Voatapa-bolana nandray ny asany dia nitokana ny toeram-pianarana sy fampitaovana sekoly maherin'ny 30 ny ministry ny fanabeazam-pirenena nanolotra ireo fitaovana raitra avy amin'ny koreana izay azo tamin'ny taona 17 ho an'ny faritra 20 ihany koa ny eo anivon'ny fitondram-panjakana hanaovana fitsaboana akaiky vahoaka toy ny fitsaboana kitrotro, fanaovana vaksiny, fizaham-pahasalamana. Eo ihany koa ireo fitaovana hiatrehana ny lozara-boajanahary mangony fotsiny ny fidinana ifotiny ataon'ny ministra mijery ireo asa efa manomboka ny taona 18 toy ny fanamboaran-dalana Ambilobe Voemar, ny lalam-pirenena 13, ny lalam-pirenena 9, ny lalam-pirenena 5 sy ny maro hafa. Ireo forage azona rano fisotro madio mandavataona any Atsimo sy efa natomboka ny taona 17 ary ny pipeline 520 kilometatra ny arahana tamin'ny UNICEF efa nahazoana famatsimbola ihany koa efa manomboka sy mandeha tsara. Tafiditra tao anatin'ny programma vina fisandratana 30 avokoa ireny tetikasa efa mandeha toy izany fitoram-panjakana ankehitriny ireny ary nanomboka tamin'ny fitaom-pitondranan'ny filoha teo aloha. Tatazan'ny IEM fotsiny ny famatsimbola sy ny fitantanana ny vola azo anatanterahana ireo fotodrafitrasa goavana ireo amin'izao fotoana izao. Tsy tahaka ny tamin'ny taona 17 ka voatery ny andriandry ny fitondram-panjakana ankehitriny. Avy hatrany dia afaka mampiseho fa miasa satria efa misy asa avy hatrany dia azo toizana. Ankehitriny izany ny vahoaka malagasy vao mianoka ny vokatsoa ateraka ilay fifandimbiasam-pahefana ara-pomba demokratika satria mitohy ny asa ho an'ny fitsinjovana azy ireo. Porofoy ny fitondram-panjakana tarihin'ny filohan'ny rajoelina ihany koa fa tsy mitombona ireo fanaratsiana sy fanenjehana be fahatany ny ampangan'ny fitondrana teo aloha ho tsy nanao na inona na inona satria ireo toizan'izy ireo ankehitriny ireo avokoa ny ezaka efa natomboka tamin'izany fotoan'izany. Ary misy ny asa hita maso goavana azo toizana sy tokanana mandra-piandry izay ho famatsiam-bola anaovana ireo velorano sy ireo nambara atao anatin'ny IEM toy ny buildinna mora, ny 50,000 logement, ny puce amin'ny omby, ny tanàna vaovao tana masoandro, ny tramway sy ny miami sy ny maro hafa. Fa namoaka fampatsiahivana ny premier ministra Tsai Christian fa tsy mbola nanana ary tsy mbola nampiasa tambazotra Facebook ny tenany. Fanambarana izay nivoaka noho ny fahitana osoka eny amin'ny tambazotra an-tserasera izay ataony olona manana fikasan-dratsy ka namorona kanto mitovy amin'io anarana io. Tsy tompona andraikitra araka izany tenany araka ity fanambarana ity amin'izay mety ho fampiasana ny anarana Christian Tsai na ihany koa Tsai Christian ao anaty tambazotra. Miantso ny rehetra ho mail sy ho malatra ny premier ministra lehibe ny governemanta. Eo amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany fionana fito niaraka tamin'ireo firenena mpiara-miasa akaiky amin'ny Madagasikara no natrehin'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina tamin'ny diany tany Addis Abeba niatrika ilay fionana an-tampony firaisambe afrikana niompana tamin'ny fitadiavana fiara-miasa ny famatsiam-bola niainga avy amin'ilay vina ao anatin'ny IEM na ny Initiative pour l'émergence de Madagascar avokoa ny votoatin'ny fionana tamin'ireo firenena mpiara-miasa amin'ny Madagasikara Sikiaja ireo mitatra ny antsipilan'izay aty laranjiamaritra eo amin'ny sarany Anja Jamananjoelina. بعد خطط للتباين المتقدم والمركوز على صعيد اصلاح الاتحاد الافريقي. Fionana voalohany tamin'izany ny fionana teo amin'ny filoham-pirenena malagasy sy ny filohan'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana Ankinoa Adesina
ity farany izay efa niaraniasa trano tamin'ny firenena malagasy tamina tetikasa maro toy ny fanamboarana fotodrafitrasa toy ny tohadrano sy ny lalana. Tamin'izany ihany koa no nanasan'ny filoha amin'ny tantanany bady ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ho isan'ireo mpikambana ary ho filoham-pitarika ny Africa Leaders for Nutrition na ny vondrona ho an'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Afrika. Nitoy tamin'ny filoham-pirenena Etiopiana Charles Work Zeude ny fionana ny fatohan'ny resaka ny fifanohanana amin'ny fiaramiasa eo amin'ny firenena rontonta indrindra eo amin'ny fitaterana nabakabaka. Ny tontolo ny varotra kosa no votoantany fionan'ny filoha malagasy sy ny filoha ivoriana Alassane Ouattara. Ity firenena ity izay manana ny toerana eo amin'ny vokatra kakao ka nanomezany tokony mikasika ny hofanohanana ny Madagasikara eo amin'izay lafin'izay. Nandritra ny diany ihany koa no nisy ny fionana tamin'ny vondrona iombona ny firenena eto Afrika ho an'ny fampandrosoana ny firenena toy ny NEPAD na ny Agence de Planification et de Coordination du Nouveau Partenariat pour le Développement de l'Afrique, ny UNECA na ny Commission Économique des Nations Unies sy orinasa lehibe samihafa eto Afrika toa ny Afrika 50 izay isan'ireo niona tamin'ny filoham-pirenena omaly. Ny fandarasan'ny fampandrosoana ny tena noresana tamin'ireo fotoana ireo. Principalement en ce qui concerne l'agriculture et les écoles de l'océan Indien et de l'Afrique, qui est pour moi ma délégation de grande rentrée. Dans les années 70, les océans Indiens irrigués, c'est un grand projet qui nous entend pour dans le projet d'aménagement de corridors et demander de nous impliquer et d'accélérer. Ny fandaharana asan'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny moa no tena noresahana tamin'ireo fotoana ireo. Isan'izany ny famatsinangovo, ny fampiroporopoana sy ny fitondrana fampandrosoana maharitra. Namarana ny fionan'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny firenena malagasy kosa, ny fionany tamin'ny tompona andraikitra eo anivon'ny OMS. Ivadika amin'ny lafimavao sosialy isika, miaratsy ny fandriam-pahalemana any amin'ireo faritra iva sy mangingina noho ny fahatapahan-jiro matetika sy ny tsy fampianajiro eny amin'ireo andrin-jiro eny an-dalana. Ny andrimasim-pokon'olona sy ny polisy no miasa hetsinkilan'izay andraisana fepetra ihany koa ireo mpitandro filaminana nazonona fitarainana ho ny jeneraly Ravalomana Richard izay miandraikitra any saika. Rava Razafimenina, Gina Rajaonarasoa. Ankoatra ny fahasimbana fitaovana ao an-tokantrano izay mandeha amin'ny herinaratra, miatraika eny amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa ny fahatapahan-jiro matetika. Maro amin'ireo andrin-jiro rahateo indrindra ny any amin'ny toerana ambanivohitra sy lavitra kely ny renivohitra no tsy misy jiro. Ny ankabeazan'olona any anefa saika mody alina avokoa. Somary matatahotra izay ity fa misy mpanendaka foana ery ambony ery. Tsisy jiro mihitsy ny poteau sady tapatapaka foana ny jiro. Tena hatramin'izay mihitsy ny tena tsisy jiro poteau io. Fa nefa ny efa hoe asiana jiro ihany tsy ray eny amin'iny lalana lavalava iny. Hatramin'izao mbola tsy vita aloha hatramin'izao. Tompona andraikitra voalohany amin'ny fitandroana ny fahalemana ny fokontany. Ny lehiben'ny fokontany no mahita izay toerana misy mpanentaka sy ny sisa. Izy ihany koa no afaka mampandreny kômina amin'ny fametrahana jiro isaky ny elakelatrany raha ilaina izany. Tsy de mandry fahalemana amin'ny resaka hoe mpanendaka sy ny ohatra izany, nefa ny andrimasim-pokon'olona sy ny polisy ihany koa efa manao fisavana ohatra hoe ny ankizy mifokafoka sigara, satria misy ny ankizy manandrakandrana de mety hoe mifokafoka môly de arahana maso akaiky izany isaky ny elakelatrany ny polisy koa efa mandraina ndraikiny. Efa nisy jiro ihany taloha fa ohatra misy rehefa elaela izany petrahandreo jiro ireo de misy ny fahasimbany a de ny jirama zany mbola tsy tonga mihitsy ny manamboatra an'ilay izy. Tsy efa bela amin'ny asa tokony atao eny anivon'ny fiarahamonina raha resaka fandriam-pahalemana ny polisy sy ny zandary. Tafiditra ao anatin'ny asa ampandraiketana azy ny mitady ndron-dratsy sy manao ny fanadihadiana rehetra mahakasika izany ary indrindra mamaly ny etahitany vahoaka. Raha ny zava-nisy teny mahitsy izay nifanohitra tamin'izay nisorona tamin'ny toerana lehibe ny zandary eo an-toerana araka ny baiko nomen'ny SEG ny jeneraly Ravalomanana Richard. Mila olona vonina hiasa ny zandarimaria izy. Efa betsaka ny fitarainana voaray momba ny zandary eo mahitsy ary nandritra ny fanafihana farina izay namoizana hain'olona teo dia nitaraina ireo mponina fa tsy nandray finday io lehibe ny zandary io. Nandany fotoana ela ihany koa ny zandary vao tonga anjery ny zava-nisy. Marina fa tsy mifanalavitra nefa ny tompo sy ilay toerana voatafika. Izay ny tapany voalohany amin'ny fampahalalam-baovao fa isehatra vetivety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto isika.
kuku, mapazwa na kuku, mifuka kuku, niyamanduna, murapeta kaku. Pas d'idée cadeau pour la Saint-Valentin? Offrez-lui le cinéma. Le jeudi 14 février, séduisez comme au cinéma avec Serendipity et The Bachelor. Revivez le bon vieux temps, de grands baisers profonds, des chansons d'amour, des petits pas de danse, des scènes chaudes comme de la braise. Faites le plein d'amour au Plaza avec Serendipity et The Bachelor le jeudi 14 février. De nombreuses offres vous attendent, alors suivez notre page. Infoline 034 02 407 77. Vavaka Sudan efatra sosona mandritra ny efatra alahady miaraka amin'ny pasteur Jocelyn Ranjarson sy ny MRE etsy amin'ny Plaza Ampefilo ny alahady fa telo fa folo fa fito ambin'ny folo fa efatra amby roapolo ny volana febroary ny maraina misy fidirana imitelo amin'ny enora sasany maraina amin'ny varo sasany maraina ary amin'ny folo sasany maraina ny tolakandro kosa amin'ny iray ora sy sasany sy amin'ny telo ora sy sasany Mifamatotra amin'ny vavaka sotrano manokana ny fanatrehantsika amin'ny fiainana 5:30 arivo riavana anasana ny rehetra tsy ankanavaka ary fa Andriamanitra tsy mba manavakavaka tsy misy fitidirana Nona fe mangalahy na kely lanjalanjao ihany a Matsiro anareo e Andramikely letsy e Allo yaourt vaovao be mangatsikely Andram ny yaourt boire yao farilaka anaty tavoahangy Sy ny yao bouche azo entina mandendeha Ary ankafiziko ny yao frizy Yaourt boire glacé be Brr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 r
isany avavao ny songana tamin'ity androany ity ihany koa ny fisamborana natao tamina ampanja rairay teny amin'ny la city ivantsy io arivo io tokony tamin'ny dimy ora raha ny fantatra sy ny vaovao re de didy fampisamborana avy amin'ny fitsarana tampony ho ana ampanja ra andramena izany mbola ampahambavao ihany moa no aso tamin'ity raha ity fantaterina aminao misimisy kokoa izany rehefa azo ny vaovao ofisialy mikasika izay amin'ny lafiny sosialy mitaraina amin'ny vokadratsy nateraky ny orana ny sese sy ireo ampony amin'ny faritra iva eto andrenivohitra tsy misy intsonina dia ny fanariana maloto aza hoy ireo mponina olana amin'ny fatsetseman'ny lakandrano sy ny tsy afanariana ireo olany fakony any amin'ny dababakosa no anton'izany raha ny fanazavany tompony andraikitra eo anivy ny samva na izany azy efa misy ny ezaka anesorana ireo rano raha ny fanazavana fanandidiny mikael ramarolato amin'ny sarin'ny rova randria miangosan rano be toy izao hatrany no iainareo mponina eny amin'ny faritra iva aorin'ny rotsakorana indrindra ho an'ny orany kija alina ireny isotry andavamamba sosantsety hektara ampahany amin'ireo toerina isan'ny iakaran'ny rano hatrany ireo toerina voatanisy ireo raha ho an'ny fokontany manaritsy hoatsinanina ohatra dia miainga amin'ny mifampibaby na manalakiraro ny fidirina ny tanàna tsy misy ihany koa na dia toerana anariana ny maloto aza nanay zao misaofe karahanrazo zao dia nano filana ray nambony fandriana mipetsaka tsisipy ao an-tranoy tena tsisy anina mihitsy fa tena mandehandeha ambanin'ny fandriana ao an-trano tena raha mibe atsainy amin'ny lohaly dia ny zavatra ihany ianao zao a dia tena trapony be mahintsiny izay satria tsy misy iainana ntsony efa tafiditra ao an-trano ny rano dia tsy misy mihitsy ny andehananay zao fa dia zao mirobotra rano be mihitsiny avy any an-trano tena rano be mihitsy tena rano be zao ny ainanay atiako zahatra tsisy mijery mihitsy raha tsy lasa hoe maina nga ny andro vao tonga aty fitondram-panjakana ahatra re anatiny an-trany nina moa andramo manalina rehetrarehetra iny atrany potipeny rano olana mainga amin'ireo mponina ihany amin'ny ankapobeany no mampiakatra ny rano toy izao rano fanazavana azy avy eo anivany samyva ireo afako manetsina ny lakandrano ny tenina anton'izany amin'ny ankapobeany na izany aza efa misy ny ezaka ataon'ny tompony andraikitra anisorona ireo rano miangona vokatra izay orana be izay raha ho an'ny Antananarivo renivohitra dia manana station de pompage miisa dimy amin'izao fotoana izao ary ny iray amin'izy ireo no hoan'ny fokontany manaritsy ho atsinanana eo amin'ny lafiny fahasalamana mahafaty raha tsy misy ny fitsaboana ny tazomoka ny fampiasan'ny tsirairay lay ihany no tokony atao ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny ministera ny fahasalamam-bahoaka efa nisy ihany koa ny vaaolana amin'ny fizarana ny lay misy odimoka tamin'ny taona lasa raha ny fanazavana hatrany raha tsy ahivina dia efa nisy ny matin'izay tazomoka izay tamin'ny ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity tany amin'ny distrika ny maevatanàna izay miisa telo ary roa ambinimpolo amin'nyzato no marary ny atazomoka atao amin'ny kommune ambanivohitra andriba raha ny fanazavana dia ireo olona any ambanivohitra no tena tratrany ity aretina ity fanampanazavana tena izy a efa misy efa misy fiarovana momba ny tazomoka eraka madagasikara amin'izao fotoana izao ary raha sanatrika misy ohatrany hoe cyclone na rivotoza dia efa vonina hiatrika an'izany sika ao amin'ny programma miady amin'ny tazomoka mifantatrsika dia hatramin'izay a ny ahitana ny tazomoka dia any amin'ireny faritra tena lavitra ireny eny amin'ny vohitra zany a efa mihena le izy farany teo angamba ditatsika tsara hoe tany amin'ny faritra melaka tany a tany ambany vohitra tany a no tena misy azy fa seka le izy zany tena voafaritra mihitsy amin'izao fotoana izao hoe any amin'ny faritra atsimo andrefany iny fantatrsika tsara hoe tany asakarasany zavatra isaka maretsokarazany
Eu amin'ny lafiny fahasalamana izay hatrany atao rin'ny etsika fanaovam-baksiny fao be iadina amin'ny aretina kitrotro ny volana janoary lasa teo izay natotosana ny fanaovam-baksiny tamin'ny distrika miisa 25 teto amin'ny nosy tamin'ny ivotoeram-pitsaboana CSB miisa 50 zaza miisa 8 amin'ny distrika miisa 50 indray no kendrena amin'ny etsika fanoizana izany amin'ny tsy volana febroary ity araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fahasalamana distrika maro no ahitana ny firongatra ity aretina ity hatramin'ny volana novambra 8 no makaty ka antony nandraisana ny fepetra anatanterana izany hoiny 3 mba ahafahana miady amin'ity aretina ity etoy any amin'ny distrika maro ny andian'ny faharoa amin'ny fanatanterahana ny vaksiny fao be iadina amin'ny kitrotro izay anomboka ny 8 hatramin'ny 20 ny volana febroary ho avy izao isan'ireo isitraka izany ireto distrika manaraka ireto antsiranana voalohany sy faharoa ambanja ambilobe nosy be ambohimasoa ikialamavony ifanadina mahabo ambadiboiny beroroa ankazoabo atsimo morombe sakara toliara faharoa benenitra betsioky ampany bekely beloa tsiombe ary ambovombe adroy momba ny ady amin'ny valana retina kitrotro izay hatrany lasa andoavam-bola 3 ny fanaovana vaksiny kitrotro amin'ny hôpitaly manara-penitra sy ny CSB2 any antsiranana ho ny mpitarika fikambana iray avy any amin'ny toerana tsy mazava amin'ny mponina ny anton'io fiovana io satria araka ny nambarany filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina dia atao maimaim-poana avokoa hatramin'ny fitsaboana ny marary miantso ny tompoandraikitra mahery fahijery ny zava-misy any an-toerana araka izany izy ireo fanamparazavana mitretrety aminay zany le olona zay entinay zay tarinay zany amin'ny zavatra miseho amin'ny faritany antsiranona fotony rehefa tonga tany ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina filohajaina niteny hoe fa tsy andoavam-bola maimaim-poana ny fanaovana vaksinina kitrotro fanafinao kitrotro zany kanefa antsika miteny zao zavatra mampilahelo tsy manotsanaovatsy atoandro vaksiny mihitsy ny ankizy tonga amin'ny hôpitaly manara-penitra satria mila mandoa vola 3 ariary keto zay tsy mahafantatra andrimatao filoha nisy contre ordre ve nomenao ny tompona andraikitry ny l'hôpitaly ao manara-penitra nitsanaovanao vaksiny mitsaiky maimaim-poana raha tsy mandoa vola fa raha ohatra tsy zany eto zay miangava anareo indrindraindrindra anao andrimatoa lehibe ny gouvernementa mba hajery ankaiky agnara-maso ankaiky ny zavatra misy ao amin'ny tapitanana antsirana fa tena tsirana fa vahoaka malagasy tena vahoaka sahirana ivelona amin'ny lafim-baovahoa sosialy isika loza mitatao andro aman'alina ny fisian'ny vato sy ny mety ho fiotsahan'ny tany ny amin'ny faritra manjaka miadana iny araka ny nambarany BNGRC tsy amin'izao fahavahatra izao ihany fa saika ho mandava-taona raha ny fanadidiana nataon'ireo manam-pahaizana ato anatin'ity fanadidiana ity no hitondrana ny fanazavana mikasika ny fiainan'ny vatoka mahatonga ny fiotsahany ny sesesy tatoato harantsika izay hatramin'ny taona 5 sy 8 trano misy 27 no rava olona 7 no namony ainy ary tanàna 3 no potika tanteraka amin'izao ho mafimafy kokoa izany noho ny fiatraika ny fiovaovany toetry ny andro eto amintsika tsara ny mampafantatra fa rehefa vohitra tahaka izao dia midika izany fa misy ny vato be amin'ny ankabeny roche migmatite ny vato hita eny amin'ny manodidina manjaka miadana izay midika fa vato mora simba ary mora lo izany hoe miova ny toetra nyity vato ity rehefa mifandimy ny orana sy ny haitany malemilemy zany am'la vato tonga de efa lasa tany eto tsika mazava tsara misy apahana tany nyelanelan'le vato iny a iny zany a le nalemy iny noho ny sasany zany mbola mbatotsika hoe mafy be de mbola mbanatazo akapiazan'le vato ato amin'ny fatratanin'arivo mbola vohitra be reo a rehefa miloa de lasa na bolla na bon ty zany tena atahoratsika aorina kely fa tsy zao akory rehefa maina indray tsisy orana de mimaina de mikaikina kely zany tany io de raha ntao anatiny zany lasa tsikelikely zavaboary naturely zany avyeo ndray avonirana de mahazo rano kely indray izy de safe zany a mihetsiketsika fona ohatra n'izao moramora eo de milasa tsikelikely de mihetsika le vatoko ty jerefa mazefatra be ny eto a
Ho an'ny tompon'andraikitra avy eo anivony BNGRC kosa, azo azavaina ala tsiantifika tsara ny fianjarana ireto vato tatoato ireto. Isany faritra mora ialan-dozany any amin'ny faritra andrefana amin'ny Manjakamiadana iny. Ankoatra izay, ny toerana avaratry ny tranga loza tamin'ny 7 janoary 2020 sy 8 iny dia ahitana vato miisa efatra izay milanja 28.5 tonna no efa misaraka amin'ny vato fototra ka isany atahorana ihany koa ny fianjarany. 7.5 metatra atsimon'ity ny trangan'ny loza ity ihany koa dia ahitana vato tahaka izany, izany hoe amin'ny faritra Ampamarinana iny. 10.0 metatra miala io toerana io ihany koa dia ahitana ity vato be ity izay mampanahy. Ny tsara indrindra araka izany dia ny fandraisana ny fepetra mba hisoana indray ny loza sy ny famoizana ain'olona na oela na oaingana mantsy, dia tsy maintsy hisaraka ireo vato ireo raha ny fanajavana hatrany. Vaovao ny mety hotratry ny andro hanoram-baratra hatrany. Ny faritra andrefan'ny varatra andrefan'ny nosy sy ny ilany andrefan'ny atitany ka mety ho betsaka ny rotsakorana hatramin'ny 7 volana febroary izao raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny mety hotratry ny andro. Oram-pahavaratra mahazatra ny any Ampongolava, Menabe ary manodidina ny Tangoro, Tendrombohitra, Analavelona. Ny any amin'ny ilany atsinanan'ny atitany kosa dia isy andro maina anatin'ny andro vitsy fa vinavinaina iverina ny orana any amin'ny faran'ny herinandro any. Isy fidinany arahina fiakarana kely noho izany ny maripana ambony raha ny eto avoatany. Ny maripana ambany dia eo anelanelany 50 hatramin'ny 25 degré celsius ary ny maripana ambony ao anatin'ny 50 hatramin'ny 5 degré celsius. Lafy mavao afatanteraka kosa indray, roa andro mialohan'ny fetin'ny mpifankatia fotoana izay hitadiavana fanomezana miavaka ho an'ny olontiana atao anatin'ity fanendidina manaraka ity araka izany no anaranao ny momba ny ranomanitra na ny parfum. Inona ny dikan'izany ary amin'ny fotoana inona sy olona manao ahoana no mampiasa izany? Arantsika ny fanendidiny Michael Ramarolato amin'ny sarany rova randriamiangosa. Rombe folo febroary, roa andro mialohan'ny fetin'ny mpifankatia, midika ihany koa izany fa manakaiky ny andro ifanomezan'ny olon-dro fanomezana. Isan'ireo fanomezana miavaka ary manana ny tantarany hatramin'izao ny ranomanitra. Raha ny fanadidiana natao dia mpifankatia roa amin'ny efatra no misafidy izany ranomanitra izany ho atao fanomezana. Samy manana ny toetrany toy ny olona ihany koa ny parfum raha ny fanazavana. Ny parfum dia mitondra afatra. Sady mitondra afatra izy, mampita afatra zany atsaina anisany hoe mahatsara azy indrindra amina resaka idée cadeau zany. Peu importe mety tsy ho voatery ho San Valentin fa na zavatra hafa raha ohatra hoe amour entre fille et sa maman sy ohatran'izany. Ka miexiste tsara mihitsy no manko hoe tsy nataotao foana zany na ny anarana parfum arana. Fa raisintsika ohatra fotsiny koa zao San Valentin resaka moa matetika couple foana zany. Mety misy olona zao anao déclaration d'amour amin'ny olontiny a dia mety tsy ho teneny direct ilay izy fa eo amin'ny dine romantika izay ataony zareo dia eo no omeny anazy ilay cadeau. Miankina amin'ny akora anamboarana azy, ny anitra avokany ihany koa ny ranomanitra na izany ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Mamoaka personnalité an'olona zany ny ranomanitra dia eo ny ilana an'ilay hoe ilaina foana zany ny manatona magasay ohatran'izao zany a ahafahanao mafantatra hoe inona ny mety aminao a amin'ny personnalité anao.
satria tsy voatery hoe ny tsirairay mety afantatra hoe zaka iza ahafahany mahafantatra zany hoe ity ny parfum mety amiko. Ohatra anankiray zao raisintsika hoe raha iresakitsika hoe vehivavy mahafantatra ny tena anisy ohatra hoe femme séductrice izy ve na mystérieuse ohatran'izany. Reo parfum rehetrarehetra koa zany a ny muska daholy, dia izay muska zay manome an'izay effet zay a, ohatra ny misy mystère ao anatiny ao a, nefa ny any koa izy a misy séduction ao anatiny. Tsy amin'ny fotoana rehetra ny fanaovana izany ranomanitra izany raha ny fanazavana trany. Araka izany dia miankina amin'ny vanim-potoana sy ny maripana no ampiasana ny eau de parfum, ny eau de cologne ary ny eau de toilette. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nametra-pialana amin'ny maha-mpanolo-tsaina manokan'ny filoham-pirenena Emmanuel Macron azy ny Alassane Toure Ismael Emilien araka ny fanitra dia noho ny anarany tsy afarana izay voasaringotra ao anatin'ilay raharaha Alexandre Benalla ihany koa no antony fandraisany tsy farany fanapa-kevitra France 24. Taorian'ny fametraham-pialany Vincent Kraze, tompona andraikitra voalohany, misana ny fiarovana ny hainy Premier Ministre Edouard Philippe noho ny mahavoakasika ny tenany. Amin'ilay raharaha Alexandre Benalla dia fantatra ihany koa izao fa nametraham-pialana ao Mali i Ismael Emilien, olona isan'ny akaiky sady mpanolo-tsaina manokana ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Namoaka fanambarana ny lehilahy ka tao anatin'izany hono ilazany ny fialany eo amin'izay atoerana mampanolo-tsaina manokana ny filoha azy izay amin'ny volana martsa ho aviny, araka ny feo mandeha sy ny tombatombana nataon'ireo mpanao gazety any an-toerana. Dia mbola misy ifandraisany ihany koa amin'ilay raharaha Alexandre Benalla no anton'izao fametraham-pialany Ismael Emilien izao. Ny anarany rahateo izay isan'ireo voatonona ao anatin'ity raharaha ity. Nilaza kosa ny tenany fa na tsy hipetraka amin'izay toerany mpanolo-tsaina manokana ny filoha frantsay izay intsony aza dia vonona hatrany ny hiara hiasa amin'ny filoham-pirenena sy hitondra ny traikefany amin'izay rehetra mety ilana azy eo amin'ny fanompoana ny firenena. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena hanomboka anio ny dingany ampavalon-dalana amin'ny fiadinany amboarany Eropa ho an'ireo ekipa tompon-daka na ny Ligue des Champions. Ity fifanana ity izay isan'ny be mpanaraka indrindra sy maro mpankafy maneran-tany tanteriny tsy laran-dria maro aminao anatin'ity fanadindriana ity, araka izany ireo fandaharam-potoana ao anatin'izao dingany ampavalon-dalana izao. Anomboka indray ny lalao amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny club na ny Ligue des Champions en Europe. Araka ny efa fantatra nandritry ny antsapaka natao iray volana lasa izay, anokatra ny lalao an'io alina ny AS Roma sy FC Porto. Ankilany kosa ny fifandonana eo amin'ny Manchester United sy Paris Saint-Germain izay anisan'ny tena andrasan'ny petit baolina kitra fatratra. Mikasika ireo lalao an'io ho an'ny AS Roma sy FC Porto dia ny taona 1940 ny rontonta no ny ona farany ka nivoahan'ny FC Porto ho mpandresy tamin'ny isa telo no ohatra. Hatramin'ny taona 1980 sy 1970 kosa, lalao efatra no ny onan'ny rontonta ka sahala ny roa tamin'ireo raha toa ka nivoaka ho mpandresy an-trano kosa i FC Porto tamin'ireo lalao roa hafa. Amin'ny ankapobeny manatombo no ireo mpilalao ao aminy izay eo ao anatin'ny heritanteraka tokoa i AS Roma raha tsy laza fotsiny afa-tsy Nicolò Zaniolo sy Javier Pastore. Ankilan'izay anefa azo lazaina ho vonina ny tady fandresena ny an-tanin'olona ny mpilalaony Eusebio Di Francisco sy Sergio Canseco. Eo amin'ny lalao ilany kosa izay anisan'ny tena andrasan'ny petit baolina kitra hatramin'ny fotoana nahafantarana ny fandaharam-potoana ho an'ity dingany ampavalon-dalana ity dia ny fifandonana eo amin'ny Manchester United sy PSG. Ny taona 1940 ny rontonta no ny ona farany ka nivoaka mpandresy tamin'izany ny PSG. Ho an'ireo mpilalao hijoro amin'n'ity talata ity kosa nefa dia isan'ireo kluba manana olana ny Parisiana no ireo mpilalao sangany izay tsy afaka ny akatra kianja toy ilay breziliana Neymar na ihany koa i Cavani izay vao naratra tamin'ny herinandro ambony iny. Na izany tsy izany nefa nilaza i Thomas Tuchel tamin'ny fionany tamin'ny mpanao gazety Omaly fa matoky ireo mpilalao ny tenany ary mino fa hibatany fandresena ny an-tanin'olona. Tombony ho an'ny Manchester United kosa amin'n'ity alina ity ny lalao izay atao an-kianjany ao Old Trafford. Irety televizy izay niova endrika tanteraka ihany koa taoriany ny fialan'ny José Mourinho volana vitsivitsy lasa izay ary nahitan'izy ireo fahombiazana tao amin'ny Premier League tamin'ireo lalao dimy farany na treny.
Izay ny fiarahantsika tamin'ity alina ity, mankasitraka anao niaraka aminay hatramin'ny farany. Fotoanantsika manaraka rampitso amin'ny ora mahazatra. Mandrapitafa tompoko.